Ampitiavana ankafaliana indray tomboky lasy tomboky vavy no anolorana ny arahabaomba Piraritsoa tonga soa indray atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao eto Fahitalavitra Viva amin'izao zoma alina izao. Itsika anombohana ny fiarahana dia andro faharoa ho an'ny dian'ny filohan'ny Repoblika mivady tany amin'ny faritra Atsinanana androany. Ny maraina teo dia nijery mivantana ny asa fanamboarana litetika Samiami izy ireo nomban'ny sekretera mpanjakana misahana ny toeram-ponenana sy ny tanàna vaovao. Efa hita soritra ireo fodrafitrasa sy fitaovana ary ny toerana maro ao anatin'ny Miami ary tsy ho ela dia hifarana ny asa. Fanadihadiana. Ny taona ho avy izao dia efa tsy ho fampanantenana fotsiny intsony fa ho toerana mpiavaka tanteraka ny Tomasina amin'ireo tanàna sy faritany hafa ny eto amin'ny timoron-dranomasina ity, eto amin'ny Miami. Efa vita ny rindrina beton miaro ny tora-pasika ary efa andalam-panorenana avokoa ny kianja fanaovana basketball, ny skatepark izay malalaka irefy 700 metatra tora-droa hitovy amin'ireo hitany ivelany. Ho toy ireo amoron-dranomasina malaza any amin'ny firenen-kafa tanteraka tokoa ny eto satria dia ahitana toerana malalaka fakanaina, fitsangatsanganana nefa ahafahan'ny manao fanatanjahantena sy mitaiza vatana ihany koa. Rehetra zao misy andray toesan teo rehetra ho an'ny publika rehetrarehetra zany mbola maromaro le izy satria misy andray ny ataontsika hoe bara multifonction afaka ampiasainy rehetrarehetra zany le izy, misy andray bara fixe, misy vélo elliptique, misy karazana presquis zany ry amin'le partilany ery. Ho tamana ireo mpitsidika ireo tompon-tany amin'io akanton'ny toerana fa isan'ireo tena faly anatin'ity tetika Samiami ity ihany koa ireo mpivarotra manamorona ny port ohatr'izay satria dia azo toerana voatokana ho azy ireo atao anatiny ary mbola nomena fiofanana ahafahany manatsara ny fidiram-bolany. Arabanareo satria tena tsara be mihitsy ity fanofanana ho atao an'ny olona rehetrarehetra ity, tsy hoe mivarotra jus de coco dia jus de coco foana fa afaka manao bonbon coco eo akaikiny, afaka manao mofo au coco eo akaikiny, afaka manao gâteau coco eo akaikiny dia amin'izay mba ny olona rehetrarehetra raha vao tonga eto amintsika satria ny toerana omenanareo tsara. Zareo koa ny toerana omenana zao ny fivarotana raha somary ratsy izy zao dia zao ny zavatra toerana omenanareo zany ary zavatra tena tsara ho raitra ho tsara dia ho tsara mihitsy. Rehefa miasa tsika dia miasa tsara ary mifanampy ary zay rehefa nanao tsika an'ilay hoe Miami tena misy zavatra mifono zavatra ankizabe le Miami ankehitriny. Le dikany dia hoe mirahina ary mifankaty tsika rehetrarehetra. Zay le Miami. Afiditra ao anatin'izany fanofanana izany ny fitantanana tetikasa sy vola ary fampiasam-bola, ny développement personnel sy ny fandraharana mba hivoatra sy hiroborobo ny asa ataon'izy ireo. Ao anatin'izany ihany koa ny lafin'ny fahadiovana sy ny kalitaon'ny tolotra ary ny vokatra amidy mba ho matiana tanteraka ny varotra ataon'ireo toeram-pivarotana ao anatin'ny Miami. Mpivarotra coco, tekateka sy huître, mpanao kilalao toy ny manège sy soavaly izy ireo ary mankasitraka izao fitsinjovany ny fanjakana izao. Le tenin'ny présidente hoe misy ny fampiofanana. Io zany dia anisan'ny mahavelom-bola anay tokoa satria tsy afenina fa izay reto dia efa anisan'ny mpindram-bola amin'ireo microfinance madinika reo. Kanefa matramin'izao zany dia mbola miaina anatin'ny fahasahiranana satria raha mahita ny confinement fandimby dia anisan'ny nanahirana anay ka raha misy ny fanampiana ho ataon'ny fanjakana amin'izay fampiofanana zay dia velom-bola tanteraka izay mpivarotra amoron-dranomasina. Anomevahana ny toe-karen'ny Tomasina ny fahavitany Miami satria azo sehatra ito avokoa ny fizahantany, ny varotra, ny zavakanto izay samy anome asa indrindra ho an'ireo tanora avokoa. Mbola ny amin'ny tapany Atsinanana Nosy ihany dia amboarina ankehitriny ny lalam-pirenena fahadimy mampitohy ny Soanieran'ny Vongo sy Mananaravaratra izay ho atao tara iray manontolo. Tonga nametraka ny vato fototra ho fanombohana ny asan'ny filohan'ny Repoblika ny atoandro teo. Arak'izany dia ny faritra Analanjorofo no nanohizan'ny filoham-pirenena mivady ny diany taorian'ny faritra Atsinanana. Judikala Randrenirina eo amin'ny sary ny Ando Rajandraibe. Ho an'izay mpampiasa lalana vao maheno hoe Mananaravaratra dia lalan-dratsy no ao an-doha voalohany. Lalana mampiteny moana ho ny fitenenana nefa tsy nikasihan'izay fitondrana ny fandimby teto hatramin'izay. Lalana ataoko hoe question-na 80 km akeo alaigny roa andro, 3 andro rehefa ratsy andro. Ke zava-dehibe aminay zany ary magnala fahasahirananay ary magnegny fotoagna lany aminay mivezivezy amin'igny lalana igny mampiegny dépense ho lieny roa andro rehefa vita zany lalana igny mety adiny raiky zay fa tonga amin'ny akeo zany. Raha teny hoe letsi
fa tsy malafo le olona tegna tsy malafo safia moa zany vokatra mora simba produit périssable zagny ananjy efa raraka akagny fogna hoanin'olo fogna tsy lafo zany de makasika le vokatra rehetrarehetra moa zany lanjegny mitondra ananjy de miteraka fitomboany be transport anao zagny milanja 2 arivo 3 arivo par kilo oliana zavatra tokony tsotsotra tongavagna ananjy ho tapitra tsy ho ela zany fijalian'ny mponina izany natomboka androany fanamboarana lalam-pirenena fahadimy ampitoy anisony ranivongo sy mananaravaratra izay izara ho ampahany roa ny tapany voalohany mirefy 570 kilometatra avy eo soneranivongo hatrany Vaibe ny tapany faharoa mirefy 70 kilometatra kosa mandrapatonga ny mananaravaratra manaraka ny fenitra ny asa tao ary ahitana fanamboarana tetezana lehibe misy 10 ka anisan'izany ny tetezana eto soneranivongo izay mirefy 20 sy 300 metatra betsaka ny nampananteny anamboarana ny RN5 de tonga etsika androany anatanteraka an'izany satria dia ny lalana zay mampitoy any soneranivongo mandrapatonga ny Mananara zay tena mampiteny mono zay tena mampikaikaiky atsika satria dia ratsy de ratsy ny lalana de tongotsika androany anamboatra an'izany sy anomboka an'izany tsy hoe amboarina amin'ny apahany na hoe zay misy lavaka na amin'ny point noir ihany no amboarina fa amboarina route goudronné ho amboarina mitara avokoa manomboka eto soneranivongo mandrapatonga ny Mananara akoatra ny lalana RN5 amin'ny taona ho avy io tsy fampanantenana amin'ny taona ho avy io tsy maintsy manomboka ary tsy maintsy atao izany autoroute mampifandray an'Antananarivo sy Toamasina tompoko lasy tompoko vavy zava-dehibe zany ary rehefa tonga Toamasina tsy maintsy ataontsika mikisaka makany ny fampantrono efa tena monsieur le ministre efa vita zany zao ny lalana efa manomboka moa zany ny lalana zay mampifanoy any soneranivongo mandrapatonga ao Mananara tsy maintsy tohizantsika io monsieur le ministre mandrapatonga ny Maroantsetra ary Maroantsetra tsy maintsy ataontsika ihany koa mandrapatonga ny Antala ary satria efa ela loatra nijaliana ny mponina dia nanome baiko ny voalohan'ny repoblika Andry Rajoelina ny any hafainganana ny fahavitan'ny asa mba ho 17 volana raha toka 14 volana ny tombana teo aloha mikasika ny lalana soneranivongo hatrany dia notokanina androany ihany koa ny lalana vita rarivato eto an-tampon-tanàna soneranivongo izay nataony faritra Nalanjorofo eo amin'ny pejy toe-karena rehefa avy any amin'ny faritra Atsinanana dia nandray ireo atotan-kevitra ho fampandrosoana ny fiompiana voangona tetsy amin'ny CCI Vato tato anatin'ny 17 ora nandritra ny fikaonan-doha-pirenena ho an'ny fiompiana ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina sombiny amin'ireo ny resaka fananatandry ny fandriam-pahalemana ny fahasalaman'ny biby ny fahajeranana ary ny fomba fitantanana vahaolana izay mivadika ho asa antantsa ny mpandrarasy ny mpiara-miombonantoka ary ny fitondram-panjakana mametraka sy manatanteraka sa Sylvain mitondra ny anjinjiny izay ho an'ny saram-babe-bahoaka dia ho atao sakafo atao loaka no antom-pisian'ny fiompiana ho an'ireo mpiompy kosa indray dia io no hareny io no loharanom-bolany asa izay misedra olana toy ny hafa ihany koa anefa ka antony nanaovana ity fikaonan-doha-pirenena ho an'ny fiompiana voalohany teo amin'ny tantaran'i Madagasikara ity nahafahan'ireo tantsaha izay mpiompy ny 70,000 ireo nitondra ireo maharary azy nisy reto olana zay nofaritana zay nivohitra tamin'ireo atikasa zay natao nay omaly sy anio dia voalohany indrindra dia ny fananatany ny tsy fandriam-pahalemana ny toetrandro satria ireo biby fiompy ireo dia anisany mitana anjara-toerana lehibe amin'ny fisotroana rano. Tsy ireo tantsaha ihany fa misedra olana ihany koa ireo mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny fiompiana. Manana sosikevitra manoloana ny tanjona napetraky ny fitondrana ankehitriny izy ireo, izay ny fahavitantena ara-tsakafo. Fepetra ho enjehana ao anatin'izany ny mba hihinana ny malagasy ny vokatry ny fiompiana 320 kilao isan'olona isan-taona ary ny sotroana ronono hatramin'ny 10 mililitatra isan'andro. Raha toka afaka 5 taona tsika dia anenjika an'izany isa voalaza teo zany dia mila mamokatra province sika ray tapitrisa taona isa-taona ary amokarana an'izay dia mila 330 hectare telopolo sy telonjato etsy hectare ny filaran-tany ilaina raha toka raiky 5 dimy
tonne isaky ny hektara ny vokatra ho azo. Rehefa fantatra ireo olana ny rahanjery dia mora hita ny fanalahidiny. Tsy atao fomba fotsiny ny fikonan-doha fa ho arahana zavy-hatrany ary fiompiana mandroso miroborobo no hipetraka eto Madagasikara. Manohana sy mitsinjo ireo tantsany fitondram-panjakana ary miara-miasa ihany koa amin'ny sehatra tsy miankina ahatrarina izay tanjona izay. Hoe maninona moa any Iorombe misy tany malalaka be dia be satria laza tany ianareo hoe lalana olana eo amin'ny resaka tany hoe ianareo teo Iorombe any Anosy any Androy any Sofia dia afaka mametraka tsika hoe andao ary tsika ametraka vary iraisana dia omena fitondram-panjakana ny tany, omena ny rano, omena ny fitaovana rehetrarehetra ahafahanareo indrindra ny asista mihitsy tamin'ny fivoriana androany ty hoe aleo mba eo ny tompona andraikitra ny gendarmerie ahafahana mifehan'ny resaka mikasika ny alatrony ny ahafahana miaro amin'izay piopy ka ireo anaovana ny rovanireo dia sécurisena tanteraka ny toerana mba tsy siny dahalo afaka manafika ao anatin'izay satria betsaka nareo mitaitaina piopy mitaitaina hoe betsaka ny piopy zay tsy iompy tsony satria miompy zay dia misy mangalatra. Voalohany ny fikonan-doha ny totosain'androany iny fa ny volana May amin'ny taona ho avy izao kosa ny andian'ny faharoa anaovana jeritodika ireo asa napetraka sy anohizana ireo ezaka. Anisany ny vohitra ihany koa fa tsy ampy ny vokatra malagasy eo amin'ny tsena iraisam-pirenena fa eo ihany koa ny fenitra amin'ny sehatry ny fiompiana. Mandritra ny fikonan-doham-pirenena ho fampiroboroboana ny fiompiana dia mandray anjara mavitrika ihany koa ny programa nasionaly fiariana amin'ny fanomezana tohana ara-bola ireo izay te handrarà eo amin'ny seham-piariana mifandraika amin'ny fiompiana. Fanampanazavana. Voavotra androany ny tsy fahampiana ny vokatra malagasy amin'ny tsena ivelany, eo ihany koa ny tsy fahampiana ny fenitra sy ny kalitao ao anatin'izany fiompiana izany. Eo ihany koa ny tsy fahampiana ny finanana ny vokatra malagasy ao amin'ny tsena anantiny. Ny tanjon'ny fiariana dia atokana ary tsy miova dia ny hoe fanampiana ireo mpiompy sy mpamboly ary ireo mpandrarà malagasy. Ny vahaolana hoentin'ny fiariana anatin'izany lesoka rehetra anatin'ny fiompiana sy ny fambolena izany dia ny fanomezana torolalana, izany hoe fanomezana tohana ara-teknika sy ara-bola ny mpandrarà rehetra malagasy. Eo amin'ny maresaka politika dia tokony mitady toerana azy manokana sy toerana tsy miankina ireo milaza fa mpiaro ny zom-panjifa mikasika hanao hetsika ao afovoan'ny tanàna Antananarivo mba tsy hanelingelenana ny olom-pirenena hafa maro be izay mifantoka amin'ny fitadiavana hoy ireo olon-tsotra sendra ny mpanao gazetinay androany. Ekena fa mafy ny fiainana saingy tsy maharesy lahatra ny vahoaka ny hetsika tahaka ity natao androany ity satria misy ambadika politika hoy ireo olon-tsotra. Arak'izany dia tsy raikitra ilay hetsika famorim-bahoaka saika ho ataon'ireo milaza fa mpiaro ny zom-panjifa androany dia tsy Analakely. Felana Rakotoarsoa. Tsy eto Madagasikara irery ihany fa maneran-tany no miaina ny fiakaran'ny vidim-piainana ny vahoaka hoy ireo olon-tsotra tafaresaka tamin'ny mpanao gazetiny Viva tena Analakely androany. Vao maika nampitrotraka ny fahasahiranana na efa misy ny fanakorontanana hoy izy ireo ka tsy ilaina. Tsy ilaina ilay izy fa olana zany tonga dia davina fa tsy korontanana. Aleo zany ny olona mba hiainan-kalalana, hiainan filaminana fa ilay korontana tsy ilaina mihitsy amin'izao fotoana izao. Zon'ireo mpitarika fihetsiketsehana no manao izany amin'ny toeran-kafa raha nambaran'ireo olon-tsotra hatrany. Fanakorontanana fiainam-bahoaka mantsy izany raha atao voatanana hoy izy ireo. Ery zareo zao efa nisy fotoana naka ny tao amin'ny Carleton moatsarenena zao dia efa mety maka toerana privé efa mety fa tsy voatery anakorotana ty Analakely. Maka ty Analakely eny ny valina korotana manakorotana fitadiavan'ny olona anankiray. Zay zao dia efa problème be zay. Tamin'ireo ora tolakandro izay nandalova ny mpanao gazetinay teny Analakely dia efa tsy hita teny toerana intsony ireo mpitarika ny fihetsiketsehana izay ho ataon'ireo milaza fa mpiaro ny zom-panjifa. Ny lamina tanteraka ny teny Analakely sy manodidina ary mbola hita nivezivezy ny mpitandro ny filaminana na nandeha tongotra na ny teny ambony fiara.
Fanana mafy ihany koa ny commande ny gendarmerie pirenena ny général Andry Rakotondrazaka androany fa tantandalany Madagasikara ka tsy ekena izay mety ho fioaram-pefy misy ny sehatra azo anaovana ny hetsika samihafa saika tsy tokony anembatsembana ny fiainan'ny hafa ary tsy azo ekena ny hetsika izay kasaina hitondra fanakorontanana araka ny fanampanazavana izay marahantsika takizao. Fampiarana ny lalàna, fanarahana ny lalàna, tandalàna ny tany. Rehefa azo atao le izy ka nahazo lalana dia atao. Ary eto ny mpitandro filaminana natao hiaro ny vahoaka sy ny fananany. Ka ny fanaovana fioaram-pefy dia tsy ekena mihitsy eo anatreha ny fanatanterahana zany. Ny fitakinany zo na ny zavatra isan-karazany dia misy sehatra azo anaovana zany fa tsy natao kosa anakorontanana na nombana ny fiainan'ny hafa. Io le atao hoe manifestation non autorisée sur la voie publique dia tsy ekena ny fanatanterahana zany ary tsy maintsy mandray andraikitra feno ny atao fitandrona ny filaminana mikasika an'izay. Iverenantsika ny vaovaon'ny toe-karena 7 miliara ariary no vola navoaka ny Artec hanamboarana ivon-toerana nomerika ny taona 2024 tsy natao ny asa ary nanjavona ny vola raha ny tatitry ny fitsarana momba ny compte toy ny fanao isan-taona tetsy Anosy androany. Ny Artec na ny autorité de régulation des technologies de communication izay fantatra tamin'ny tatitry ihany koa fa agabo raraka tanteraka ny fomba fitantanana azy ary manangotrosa hatramin'ny 5 lavitrisa ariary. Fanadiadina nataony Sa Sylvain eo amin'ny sary ny Setra Andrenabo. Tsy fanarahan-dalàna maro lafo ny vankim-pantsila natao amin'ny Artec izay rantsa-panjakana miandraikitra ny fandrindrana ireo teknôlôjia mpifandraisana, fandaniana mihoa-papana sy tsy mifanaraka amin'ny asany hatramin'ny 7.7 tapitrisa ariary amin'ny 30 miliara ariary ampiasainy no hita. Tsy fisiana fifaninana fa fitsinjaranaka namanamana amin'ireo tsenam-panjakana. Voatsongoloky ny fitsarana momba ny compte fa 7 lavitrisa ariary amin'ny fandaniana amina asa izay tsy tanteraka akory. Ohatra amin'ny vola very ny filazan'ny Artec fa nisy ivon-toerana nomerika sy teknôlôjika natsangana eny Ivato ny taona 2024. Tsy misy akory nefa izany ivon-toeran'izany. Mbola ny taona 2024 hatrany milaza fa nanangana ivon-toerana amina université telo ny Artec ary namoaka vola 3.70 miliara ariary. Sondra izay tsy anatin'ny rafitry ny université akory. Nisy zavatra hoe nananganana centre nefa tsy misy fitaovana amvidina tsy nisy le hoe ho an'ny université anankitelo izay tsy eo anatina organigramme zany. Ankoatra ny tsy fanajana ny lalàna ny fampiasana volam-panjakana, gaboraraka ny fomba fiasa ao amin'ny Artec raha ny fitsirian'ny fitsarana momba ny compte hatrany. Zavatra tena hita zany dia ny directeur général ihany manao fonction d'ordonnateur, izy koa no manao fonction agent comptable. Dia zay nefa raha ny comptabilité publique dia tsy ekena zay fa tokony misy ny fisarana. Nalefa amin'ireo tompon'andraikitra ny tatitra ny fitsarana, anjaran'izy ireo no mandray ny fanapahana amin'ny mety totoany, fitantanana mahomby raha teo ny tanjona, tsy hitsitsiana ireo tsy manara-dalàna. Tsy ny Artec ihany moa fa notsirihana sy nanaovana fitsarana momba ny compte fanadihadiana ihany koa ny rindram-baiko augure izay nisy nahavitra hatramin'ny 910 lavitrisa ariary amin'ireo vola very sy mety ho very. Hotaterina amintsika amin'ny fotoana hafa ihany ny mahakasika izay. Fa eo amin'ny pejiny sosialy dia ny menomenona noho ny fatapahan-jiro sy ny rano ny ankamaroan'ny mponina teto Antananarivo sy ny manodidina androany. Ahina ho misy manao fanahiniana ny fatapahan-jiro sy ny rano tamin'ny toerana maro androany. Hoy ny solom-bavam-bahoaka ny Madagasikara Andry Ratsivahiny manaitra ny Jirama andray ny andraikiny na ireo olon-tsotra na ireo olom-bofidy. Fanadihadiana Rado Ramananjatovo sy Anjara Ratsoanarivelo. Faritra maro teto Antananarivo sy ny manodidina ny tapaka jiro sy rano hatry ny omaly ka hatramin'ny androany. Raha ho an'ireo mpiasa tena dia sady miaritra faty antoka no miaritra vavan'ny mpanjifa vokatry ny fahatapahan-jiro. Hoy tena mpianakaviana sendranay teto amin'ny toeram-piasany teto Tanjombato ity. Maro ihany koa ireo isan-tokantrano no kaikaiky noho ny fahatapahan-jiro sy rano. Le asa maika nefa le jiro tapatapaka foana matetika isan'andro. Memenina le client tsy te halala an'izany. Efa tanay zany dia mba tokony mba rindra-kely le Jirama le anona fa tsy mety fa lasa mijaly be zay amin'le jiro tapatapaka foana nefa zay manenjika asa. Raha malala fa tsy mandeha ny jiro tapaka ny rano
tena ny antom-piainany vahoaka amin'ny ankapobeny mihitsy no ilana vonjy ka mba manao antsoavo amin'ny tompona andraikitry ny JIRAMA satria tena miankina amin'ny aim-bahoaka tanteraka mihitsy ty jiro sy rano ty mangony fotsiny ny insécurité. Mampametra-panontaniana fifandrifiny fahatapahan-jiro sy rano nanerina faritra maro sy netsiky ny zom-mpanjifa androany hoy kosa ny solombavambahoaka Andry Ratsivahiny. Everina fa tsy olona ara-teknika tsotra fa mety isy manao fanahiniana ny olona ny JIRAMA tamin'ity androany ity raha ny nambarany. Ka tena manaitra ny JIRAMA mihitsy ahoana marina ny fandehan'ity rano ity aza vao aminay vahoaka inona le tena olana. Ohatran'izao zao saly amin'ny androany dia ao anatin'ny hetsika izay ataon'ny olona amin'ny fitakinany vidim-piainana sy ny resaka rano no tapaka ny aty amin'ny district na Tsimondrano Ray Manontolo ny jiro sy ny rano dia gaga ny tena fa inona marina izy ity sola dia sanatrin'izany misy aktana sabotage na fingapingana fa tsy mampino ny zavatra misy fitondrana ve dia heritreritra hoe anao tsy fisin'ny rano zany. Ny rano nefa efa hitantsika efa ikopo izao zay be rano be tsy mitovy tamin'ny teo aloha fa tsy misy ny rano amin'izao fotoana izao ka manainga ny JIRAMA mihitsy mba hijery ny resaka jiro sy rano fa tena mijaly le vahoaka ka ankalasany amin'ilay fitondrana foana le izy mepaka fa izao zavatra misy. Maro ihany koa ireo naneho ny fahasorena ny tanaty tambajotry serasera androany noho izay fahatapahan-jiro sy rano manerana faritra maro izay. Nahitana fienana hatramin'ny 570 isan-jato ny famokarana herinaratra ho an'ny tambazotra iraisana Antananarivo na ny RIA amin'izao fotoana raha ny fanazavana avy amin'ny tompona andraikitry ny orinasa JIRAMA androany noho ny ahitana izay misy fiantraikany any amin'ireo tompam-pamokarana herinaratra mandeha amin'ny alalan'ny rian-drano sy ny olana ara-teknika mahazo ny milina mpamokatra herinaratra etsy Andekaleka raha ny fanazavana no antony io fienana io isan'ny mahatonga ny pahanjiro tamin'ireo fokotany maro teto andrenivohitra ihany koa izany raha ny fanazavana trany. Andoniaina Martina Nzara Randriantsoa. Nialatsiny ampabe-maso ho andreo mpanjifa ny androany ny orinasa mpanjakana JIRAMA noho ireo fahatapahan-jiro ny fanesy tao ao. Etsakilany nilaza ny talemsana ny herinaratra eo anivon'ity orinasa mpanjakana ity fa 870 megawatt ny fitambarany herinaratra vokarina amin'ireo toby maro samihafa izay mamatsy ny RIA na ny tambazotra iraisana Antananarivo amin'izao fotoana raha toka 770 megawatt zany teo aloha. Izay no mahatonga le fialantsiny dia manana tsika zany raha riva fotsiny zao no jerena manana gapitsika eo amin'ny 32 mega eo fa misy ny vahaolana izay niraisina satria ny mpitatana dia tsy mitsahatra mitady vahaolana. Hiena zany io zavatra io ary hiala 18 mega io dia mety manodidina eo amin'ny 14 mega eo zany no mety ho sisa tavela. Manoloana ny faharitran'ny rano eny amin'ny toby Andekaleka, Sanivotry, Antelimita ary Mandraka voatery mandeha 420 ora amin'ny 420 ora raha ny fanazavana ny tompam-pamokarana herinaratra izay mandeha amin'ny alalan'ny solika ka nanjarina ahitana olana ara-teknika ihany koa zany. Raha ny totalin'ireo tompam-pamokarana mandeha amin'ny solika reo zany dia mitotaly eo amin'ny 176 eo zany megawatt no tokony ho vitany nefany tsisy afa-tsy 120 megawatt fotsiny zany no zakany zany amin'izao fotoana izao ary io 120 megawatt zakany amin'izao fotoana izao io koa manana olana eo amin'ny alalan'ny famatsiana solika koa zany izahay dia dikan'izay zavatra zay zany dia mihena koa zany izay efa eo an-dalam-pikarakarana moa zany isika zany amin'izao fotoana izao amin'izay. Fahatapahan-jiro mifandimby noho izany no tsy maintsy nampiarina mandra-pivahan'ny olana atao anatin'ny fotoana foiran'ny fanazavana trany. Malohan'izay anefa dia efa nisy ny fampiresana tamin'ireo orinasa lehibe mpamokatra miisa 720 ary efa nanaiky ny ampitsatra ny fampiasana herinaratra ireo orinasa ireo anatin'ny fotoana mahabe mpampiasa ny jiro manomboka amin'ny 5 ora hariva raha ny fanazavana ihany.
nankalazaina tamin'ity fahafolo ny volana desambra ity ny andro maneran-tany ho an'ny varika. Ho antsika eto Madagasikara dia misy 12 ireo karazana varika misy ary anisan'ny misarika ny mpizahatany ireo biby ireo, hoy ny ministra ny fizahan-tany androany. Zava-dehibe noho izany ny fikajiana ny ala izay itoeran'ny varika eto Madagasikara ary tafiditra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ihany koa izany. Fanampanazavana entin'ny ministra ny fizahan-tany Joël Randriamandrato. Ary izay fotsiny fa ny fisian'ny varika ity ny anisan'ny ny atongava ny mpizahan-tany eto Madagasikara. Rehefa fantatrika farevintsika rehefa hoe tonga etany ny mpizahan-tany dia anisan'ny voalohany jereny dia hoe aiza aloha ny varika. Dia tsika moa efa manan'ireo parka fantatreo, misy parka privé ihany koa manao an'izay dia zavatra zany mampiodina ny ekonomia malagasy koa zany ny varika satria tsy vitany hoe mpizahan-tany tonga aty fa rehefa tonga aty mpizahan-tany dia ireo mpiseradia zany izay miasa ao anatin'ny any fotony ihany koa dia mahazo tombony rehefa tonga eto ny mpizahan-tany ny siantifika izay miasa mijery mikirakira ny fikarakarana an'ireo varika ireo ihany koa dia mahazo tombony ihany koa ao anatin'izany ary ny rehetra azo alaritsy ara-dalàna misy 2 eo no tratehaka tao amin'ny faritra Itasy Omaly. Azo izay nokasaina ondrana aty Antananarivo. Ny fandehanan'ireo fiara be misy 12 amin'ny alina no nampiahany mpitandro filaminana ny ampiny loharanom-baovao azon'izy ireo. Nahiditra Fourrière avy hatrany moa ireo fiara sy ny hazo mandra-pavita ny fanadihadiana. Dao raha antsika ny fanadihadiana momba izay. Camion 12 mitondra hazo ala tsy misy taratasy no tratehaka ny Zandarmaria-pirenena Itasy ny alina alarobia teo anelanelana Analavory sy Miarinarivo. Araka ny loharanom-baovao dia niainga avy any andrefany ireto hazo ireto fa mbola tsy fantatra mazava na ny toerana niaingany na ny tompony, saingy fantatra fotsiny fa saika hoentina eto Antananarivo. Nogiazana avy hatrany ireo hazo ary nampidirina Fourrière ireo camion. Mbola mitohy ny fanadihadiana tao amin'ireo mpamily sy ny mpanampy azy. Manamafy ny sekretera jeneraly ministera ny tontolo iainana fa voarara ny fitrandrahana ny Arena Voajanahary. Ao anatin'ny fanatanterahana ny fidorano fahafolo na Andriamatoa filohan'ny Repoblika dia izay miompana amin'ny fitantanana maharitra ny Arena Voajanaharytsika. Dia misy ny fipetrahana raisina teto anivon'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy mba entina iarovana ireo ala voajanahary dia misy arak'izany ny fampiatoana ireo fitrandrahana sy fitanterana ary ny fampiasana ireo hazo tsotra avy any amin'ny ala voajanahary. Fanatanterahana an'izay dia misy ny naoty laharana ohatraohatra ray 720 tamin'ny 20 janoary 2024 izay mandrara an'izay fitrandrahana ny Arena ara-voajanahary. Mifanometanana ny Zandarmaria sy ny ministera ny tontolo iainana amin'ny fiarovana ny harem-pirenena. Fananam-pirenena ny ala ka aoka rery vahoaka malagasy mba tsy hanapaka an'ireo ala ireo fa itsika vahoaka malagasy ihany no mizaka ny vokatry ny fanampana ny ala fa izay Gendarmerie dia manampy ny zareo ministera ny environnement hanatratra ireo tsy mataotody manapaka an'ireo ala-pirenena izay fananana iombona antsika ireo. Ho atolotra ny fitsarana ny raha vao vita ny fanadihadiana rehetra. Misy ny fanambarana avy amin'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy voarainay amin'izao alina izao izay mivaky toy izao noho ny zava-misy androany teo Ambojatovo Analakely sy ho fitandrona trano ny filaminana dia ahemotra amin'ny fotoana manaraka ny hetsika tanànako ekolo izay saika ho atao rahampitso 12 Desambra 2024 izay karakarain'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy miaraka amin'ny na Antananarivo renivohitra. Mialatsiny indrindra ny amin'ny mety ho fiantraikan'izany amin'ny fandamina-potoanantsika. Fa manambahiny isika ato anatin'ny fampahalalam-baovao amin'izao alina izao dia ny avy eo anivo ny orinasa Accès Bank. Miarabanao? Miarabanao ary miaraba ny mpanaraka ny fandarana ihany koa. Ya, araky ny efa niteneniko teo hoe ny avy amin'ny Accès Bank ianao fampahafantarana fohifohy ny orinasa Accès Bank. Ya, ny orinasa Accès Bank moa zany dia arak'izay hoe misehatra eo amin'ny sehatry ny bank izay dia mizara roa ny andraikiny sy ny asany. Voalohany amin'izany moa zany dia eo amin'ny resaka fampindramam-bola. Manana tolotra izahay amin'izao fotoana izao izay entanina sady ho araraotina satria efa hifaranatsoatsy izy io dia fiainana hatrany amin'ny 100 isanjato amin'ny zana-bola izay alohan'ny mpanjifa.
ka izay zavatra izay zany dia arakaraka ny findramana ataon'le olona na ny alavany io a na ny fotoana ny anaovana an'le izy a na ny vidiny ihany koa. Dia ao anatin'izay koa faharoa manarakarak'izay dia misy ihany koa ny tolotra compte, zany hoe misy karazana compte maromaro ao. Hatramin'izay moa fahafantaran'ny olona ny accès banque dia hoe findramam-bola ihany, fa ampahafantarina ary ampatsahivina fa ny accès banque dia amin'ny mahabanky azy izay dia misy ny tolotra rehetrarehetra, misy ny compte tahiry ao, misy ny compte avioko ihany koa antsika na ny compte fikirakira, dia efa manana carte koa zay ao anatin'izay. Ary ny accès banque anisan'ny manana karazana carte betsaka indrindra satria misy ny Union Pay ozintsika, misy ny Mastercard, ary ny accès banque no manana carte de crédit voalohany indrindra ihany koa eto Madagasikara. Efa natsidika teo ihany hoe misy ny tolotra amin'izao fotoana izao a, inona izay tolotra izay dia iza ny olona afaka hisitraka amin'izay tolotra izay? Ya, amin'izao akatoko ny fety izao a sy mamaraparana ny faran'ny taona moa zany tsika izao dia misy tolotra tokoa hoentin'ny accès banque ho an'ny sarambabem-bahoaka rehetra izy io, na ny orinasa madinika na salatsalana, na ny olon-tsotra, na ny mikaramisam-bola io, na ny miasa tena. Dia araka lefa natsidiko tany am-boalohany hoe fihenam-bidy aloha voalohany indrindra amin'ny zana-bola omen'ny accès banque. Ary misy fiara-miasa ihany koa amin'ny orinasa maro zahay izany, ka na ohatra ianao ka manana eritreritra hividy fiara ohatra, manana eritreritra hividy moto, manana eritreritra hanamboatra trano, manana eritreritra anao na ny kojakoja madinika ao tokantrano dia misy mpiara-miasa aminay amin'izany. Ka hitanitsika anatona ny masiovoa mba haka ny andindin'izay. Ary ao anatin'izay ihany koa efa manakaiky moa zany ny krismasy dia misy fiara-miasa manokana zahay miaraka amin'ny orinasa Boba Efrisket, zany hoe mivarotra kilalao izy io. Dia rehefa mandalo amin'ny accès banque zany ianao dia misy code promo omenanao dia afaka mahazo fihenam-bidy ianao amin'ny entana izay hovidinao ao anatin'io magasin io. Fanentanana avy aminareo amin'ny accès banque. Ya, ny fanentanana moa zany dia hoe mandalovy isika, afaka mandalo amin'ny agence rehetra izay manakaiky antsika zany maka renseignement, maka ny andindiny mikasika ireo tolotra marobe izay tsy ho voatanisa eto, ka dia miandry anareo izay ao amin'ny accès banque fa raisina mipitsikina, raisina mipifalianareo. Dia ankasitrahana ianareo tao anivon'ny accès banque ny fahita fahitalavitra viva ato anatin'izao fotoana fampahalalam-baovao izao. Ianareo no isaorana tompoko. Eo amin'ny vaovaon'ny trangam-piarahamonina dia jiolahy saika anao fanafiana teny Behoririka sy Tanjombato no nifanehatra tamin'ny polisy ny maraina teo. Tokony ho tamin'ny fitora tetsy Masay, raha iny hisambotra azy ireo iny ny polisy no nitifitra avy hatrany ireo jiolahy ka vony fiaran'ny polisy. Nanomboka teo ny fifaninjehana ary tratra teny Ambodivoanjo ilay fiara Renault Kangoo nitondra an'ireo jiolahy. Sambobelona ny jiolahy iray nitondra ilay fiara, nandositra tany anaty lobolobo niaraka tamin'ny basikalaky ny jiolahy iray hafa ka noho ny fahaiza-manaon'ny polisy dia resy tosika ity jiolahy ity ary maty tao anatin'ny fifampitifirana. Teny Masay no efa misy jiolahy hafa voatifitry ny polisy ihany koa ny maraina, saingy mbola afaka nandositra ihany koa ary tsy tafiaraka tamin'ilay fiara nandehanan'ireo jiolahy ka tafatsoaka ary mbola karohana. Ankoatr'izay dia jiolahy iray ihany koa no lavon'ny polisy teny anaty hazo isotra ary iray azo sambobelona. Mbola tratra teny amin'izy ireo ny antsilava sy ny boiron ary basy kilalao. Saika maki-trano tena toerana izy ireo no izao tratehaky ny polisy izao. 10 Desambra andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'olombelona. Antony voalohany mahatonga ny fahantrana sy fanajana ny zon'olombelona. Madagasikara dia anisan'ny nanaosiny ny fanambarana ny zon'olombelona mbola ambaro no tsy voahaja, indrindra ireo zo fototra raha ny eto Madagasikara manokana, ka antony mahatonga ny vondry ny firaisamonim-pirenena manao antsoavo amin'ny rehetra amin'ny fijerena manokana ny fanajana azy ireny anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'olombelona fa ihany koa ny fampandrosoana ny firenena. Fity miaroko feno. Mbola mila izaka be ny fanarahana sy fanajana ny zon'olombelona eto Madagasikara. Tsy mbola voahaja mihitsy ny zo fototra amin'izany. Ny tsy fanajana izany sozany mihitsy anefa no antony mampantra firenena iray. Olana voalohany sady fototra amin'izany ny tsy fahafantaran'ny olona akory ny zo tokony hositrahany. Tranga hita amin'ny andavanandro mihitsy anefa dia efa ahitana ny tsy fanajana ny zon'olombelona. Kere ohatra reny ao anatiny atao hoe zo misakafo na hoe droit à l'alimentation.
tsy fisiny rano a zo fototra tokony ao anatin'ny constitution zany ao anatin'ny lalam-panorenana mampalahelo nefa dia ny olombelona rehetra zay iarany zay hoe tsy fanajana ny zon'ny olombelona zay a ny tsy mahafantatra hoe inona ny zoany nisany nanao sinitsika ary nisany nahazo recommandation tamin'ny Nations Unies zany nisy recommandation avy amin'ny firenena maromaro ao anatin'ny firenena mikambana zay ikambanatsika ary ny zavatra tsara dia hoe niantso ny société civile niantso firaisam-pirenena ny antokona ministère maromaro nanao drafitra hoe andao arafa iaraka tanterahantsika le izy tsy anjaran'ny fanjakana na firaisamon'nim-pirenena irerianina mijery akaiky izay fampanajana ny zon'olombelona izay fa anjara sady andraikitry ny tsirairay satria ny olombelona tsirairay dia mananjo iaina avokoa eo ampejy ny fanatanjahantena dia ligue paritra raiky amby roapolo amin'ireo raiky amby roapolo no tonga nanatrika ny fivoriam-be ara-potoana teo anivon'ny fédérationna malagasy ny taranja basket izay nizotra io maran'io tetsy Sonerana no nametraka indray ny fitokisany amin'Andriamatoa Jean-Michel Ramarson hitantana mandritra ny efa-taona ny fédérationna ankoatra ny fifidianana amin'ny birao mandrafitra ny fédérationna dia isan'ny nodiniana nandritra io fivoriana ara-potoana io ny fomba entina manatsara sy mampivoatratra ny taranja basket eto an-toerana nambaran'ny filohan'ny fédérationna fa isa lara-pameana apetraka ny fédérationna ny fiatrehana ny fiadiana amin'ny amboaran'ny Afrika eo amin'ny sokaja latsaky ny 12 taona izay kasaina ho tanterahany eto Madagasikara fanampanazavana ny mampiavaka ny amin'ny taona iny dia efa niteneniko ihany teo hoe efa mipetraka any FIBA Afrika ny fangatahana ampiatrano ny Afrobasket U18 iady mafy isika azo an'izany satria ilaitsika zany ny mampanananay fotsiny zany dia fotodrafitrasa satria andray jeux de gilles tsika mety isy fanamboarana ao ampalesina sisa misy ihany nefa mety ho vahaolana amin'izany satria misy fotodrafitrasa koa vita ny naninany dia hoezahana daholo zany ny andrafitra an'izany rehetrarehetra zany ary mino fa ny teny hoe zato isan-jato fa mino fa ho azotsika ny Afrobasket U18 aloha raha ohatra ka tena miady mifarana eto ny fotoanany fampahalalam-baovao tamin'izao somala alina izao isaorana ianao niaraka taminay teto hatramin'ny farany fity miariko feno miaraka aminao ao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay azadonoana ny fotoanantsika isaky ny zoma alina toy izao ao anatin'ny fandarana dinika ambany tafitrano ka vahiny ao anatin'izay ny officier de police ny Irina Christine Narazafiarso commande ny brigade féminine de proximité na PFP eto Antananarivo iresaka makasika ny ady amin'ny herisetra sy ny asa sy andraikitra iantsoroan'ny PFP izy ao anatin'izay fandarana izay azadonoana ao aorian'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay no anarahanao ny fandarana dinika ambany tafitrano ary anasananao ampanajana ny anaraka izany mametraka ny veloma mandrapitafa ao anatin'izay fandarana dinika ambany tafitrano izay ary ny tenako tomboklasy tomboko vavy